Sepitra ny renivohitra tao anatin'ny herinandro maro noho ny fahaloton'ny rivotra iainana. Mikasika io indrindra dia mitondra fanazavana mikasika ny antony mampisy ny fahaloton'ny rivotra eto Antananarivo sy ny fepetra raisy ny tale jeneralin'ny fampandrosoana Lovanjafy Rabenandrianina Rivosoa. Andeha arahintsika ny fanazavana. Mijery ny qualité de l'air zany eto Analamanga dia izy io no ahafahana mijery fa tena tafakatra avy roeny amin'ny fenitra tokony ho izy izay faritan'ny OMS io fahaloton'ny rivotra io tamin'ny herinandro lasa iny. Ny zavatra efa misy moa matetika tranga izy io ary matetika isa-taona. Raha natadidy kely fotsiny sika ohatra tamin'ny herintaona zany zao nisy ny confinement mety hoe mbola tsy dia tena niakatra be izy io noho izay hoe mbola fahadiovana teo aloha. Fa tamin'ity izy io zany hoe nandeha foana amin'izay ny fiara, ao koa ilay fiovan'ny toetrandro amin'ity hafanana be ity dia hita tsara mihitsy ilay fisongadinana satria amin'ny vanim-potoana ohatran'izao zany dia eo ilay antony maromaro izay mitambatra mahatonga ny hoe fahaloton'ny rivotra io dia ny voalohany indrindra ny doro-tanety sy ny doroala. Eo ihany koa ny le fandoroana biriky amin'izao vanim-potoana izao. Ao anatin'izay koa misy hitantsika mipetraka eo foana io fampandralanitra io ary mirehatra tsy miato izy io ao anatin'izay koa ny fiara sy ny moto mety hoe tsy dia tena voakarakara tsara. Ao anatin'izay ihany koa nefa ny industrie izay miteraka setroka be. Ny fifangaroan'izy ireo ao anatin'ilay fotoana izay tenentsika teo hoe septembre ka hatrao amin'ny volana desambra eo mahatonga ny hoe tena fiakaran'ny fahalotona eo amin'ny rivotra io raha eto Antananarivo. Dia efa misy moa zavatra efa hoe niarahana manao ary tena mbola mitohy mihamafimafy izy io dia ny fidinana eny fotony eny an-dalambe rehetrarehetra eny miaraka amin'ny zareo misahana ny sécurité routière. Dia atao amin'ny ministère misy an'ireo ataontsika hoe polisin'ny tontolo iainana na officier de police judiciaire de l'environnement. Izay miara-misalaha amin'izay sehatra anankiray izay dia hoe sécurité routière. Voalohany indrindra manentana zany aloha amin'ny alalan'ireo hoe OPJ ireo ny fikarakarana ny fiara mba tsy hahatonga ny izy midona tsetroka be ohatr'izay koa ny moto. Fa eo ihany koa ny avy amin'ny DGSR dia tena hoe manakana tonga dia tsy hampihetsika ireo fiara rehetrarehetra miteraka setroka be satria ny fitambaran'izy rehetrarehetra reny avy eo no miteraka mifangaro amin'le antony resahantsika rehetrarehetra teo. Mety hoe fitondran-tenany tsirairay mihitsy ao anatin'ny hoe fampiasana an'izay fiarakodia izay. Zavatra azo atao tsara rehefa misy eny amin'ny firenena maro izy io hoe ny fampiasana an'ireo fiara iombonana ny anisany hoatoroboroboana. Tany anankiray koa dia hoe mila kajikajiana tsara kolokoloina ireny fiara ireny mba tsy ho teraka fandotoana eny amin'ny tontolo iainana satria tananaka fiaramanidintsika mihitsy no anisany hoe hifatraran'ireny fandotoana sy fitandrovana ny tontolo iainana ataontsika amin'izao ireny ary ny fanany dia manentana foana ihany ity ady amin'ny doro-tanety ity. Samy manana ny anjara ndraiky ny tsika rehetra na ny fotony na ny ireo atao hoe mpanapa-kevitra amin'ny fikajina vaholana amin'izany hoe fiadina ny doroala.